Ino moa raha nagnantsôvigna toy agny madamo ô? Oa, ato moa raha misy ologno. Salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Zao izy raha nagnantsôviko anah i Arson e, tô boka misy tovovavy hely tô agny nitady asa amintsika ato ke tsy tapako zaze raiky e, sa magnakôry? Ah, zany izy io. Raha tsy mahadiso, azovy magnaragna anah azafady e? Agnarako Zilina ramose. Hay, Zilina o! Eh, faly mahafantatra anao o! Ke anah io moa zany mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreninah sa tsia? Azafady malôha raha ôhatra be fagnotanintaniagna fa ohatran'ny mampanahiragna be zay baka raha ôhatra tsy de fantatra loatra zany mombamomba ny ologno mitady asa an-tragnon-tegna. Eny amin'izany ndreky tsisy ino fa zay hitanare io mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreniky. Keky moa na i mbola mipetraka amin'ny ray aman-dreninah ary ino fô nahatonga anah nitady asa? Ah, problème an-tokantranonay fa madama e nahatonga za ze mitady asa i. Problème? Azonay fantarigny hoe zlna inona marigny le problème aminareo akagny izy koa mety? Hum tegna marigny zany e, ambara zahay hoe ino le problème. Le problème malôha de zao eh, papanay olo natanjaka be te izy aka narary ny tension malemy antragno akao eh tsy afaka mihetsika, ary mamanay efa ela nifatesana eh de zay eo aminjay tsisy ampamelogno ka, zany aminjay nahatonga za nanapakevitry aleoko feky mitady asa eh. Moi eh, mampalahelo e koa ana raha mahazo anare izany eh! Ke izy io moa zany hafa naze raiky fogna moa zany ka babanare ndraiky mamanare sa misy hafa ankoatra anah io koa? Zahay tô roa vavy fa zahay zany ka mamanay ndraiky papanay fa tsisy eky. Ary aiza zany le rahavavy volagninazy ke zany? Le rahavaviko malôha izy antragno ka fogna e mikarakara papako. Humm ke manankory zany madamo inona azo atao. Oa, karaha mbola zah ndraiky antania anao, afa zany ko ndra nagnantsôviko anah io e, fa natondriko zilina mô firy tagno fa hitako anah indrebaka tegna le mbola magneva mianatra regny, ary efa hainah am fotoagna zike tegna voararan'ny lalàgna e mampiasa zaza tsy ampy tagno. Zandriko madame tegna tsy hilaza vandy aminare mô zah mbala voa feno 16 tagno tagno huit février teo igny e. Ouii, mbola voa feno 16 tagno mitsy. Nagnino edy moa izy kezany madamo hoe heverina fidiny zaza i mo mandeha mikarinjay raha ny tanagna jiaby tô mandeha mizaha asa izy koa tsy problème nahazo zare zany he be kony ze ologno tokony mbola hianatra e fa noho le zavatra mitranga agnatin'ny tokantragnonjare zany tsy zakany de zany aminjay igny mahatonga izy mandeha eran'ny vazantany jiaby tô mandeha mitady haza sahaza ho azy. Ya, haiko ndriky zany Herson e, fa efa izy nambarako anah tegny e, voararan'ny lalàgna mampiasa zaza tsy ampy tagno za, asa aby agny andro raiky agny havy fisavagna tragno zahavagn'olo mampiasa zaza tsy ampy tagno, atsika azo misagôrogôron'ny raha magnania ma tsy mety aminah baka zany e. Oa eh Rone menomenona zany ndraiky madamo fa mandeha antany hafa edy eh! Ah tsy mbo azaranah na madamo mbo afaka tatika ny fanaovagna tambagna agnatin'ny tragno toy ato amin'ny fazahoantsika zazahely io. Izy koa ny hevitrinakahy edy malôha madamo ny agnontanianah malôha zah fa tsy hisalasala eky fa tonga de allons-y ho alaintsika eh! Ao izy koa fa zany edy ny hitana mety tsy magnino alaigny zy fa eto malôha zah minenagna aminazy zahely to hagny haasa raha de nahoaka ato fa tsy raha hafa atako angamba fa fahenara tiako koragnina amizany. Ehe, matokisa malôha areo amizagny madamo ô fa tegna vogno zah hiasa. Ary tegna misaotra betsaka anareo eh, mifandraisa nareo zah hiasa agnaty tragnonare akato. Bon, atako ngambany fa efa manomboko milagnilagny koragna mahakasika igny e, zay madamo andeha fa fotoagna indre fa mahay miteky fogna, de anjaranao feky madamo mandamindamigny karama ze mety tokony amiagna azy akeo e. Ao ia o. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty Nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao re ny aiko Nanadino ny efa ela Varibarahina kay ity izy e Fa tsy tena volamena. Ehe eh, efa commence lany fagnahy zah aminah to papa eh, aiza zalah anah amegny hanigny tsy mihinagna anao amin'io olo marary. Ketako akory zanako ô, menomenona ndraiky mbô fa te hihinagna vao kôfa mahita hanigny, afaka rano fody edy vavony anah eh. Zip ka papa mila forcegny mihinagna i ary tsy zay le raha tiany haignina fogna ata. Olo mihinagna fanafody zalah ke vary tsy hoanigny. Tsy adiko ko ny hoanana i mahay faible fogna e satria baka tsy ery hihinan-kanigny e. Ah! Zaho mandiniky vatagna anah to ndreky ho anah fa ndraiky mijanga rangotra eritreritry nahita anake mampatôhoko zah io ah! Eh zalahy agny tegna avy natanjaka be tegny eh fa tratry ny aretigny tampoko boeky eto nalemy ampandriagna eh tsisy raha efa ologno mibatabata antegna miboaka ologno koa mitondra antegna miditry avy agny afo karaha zaza koa ane toboka tateky hely mbala ologno koa hanotranigny ho antegna mahegny marigny koa no ana boribory koa eh. Hitanà raha atanà zany, aiza moa fitsaboanagna anà tsy ho sarotro, na anà fogna rô fa ambany môraly, nefa olo marary zany tsy tokony ho ambany môraly fa ambony fogna. Mandeha fô anakoragnanareo roa mianaka ato ho ato. Ohatrizay ko moa natao miditra agnatin'ny tragno zilina. Moi za niany kony somary taratara kely moa mbola anary baka asa natako tô tao. Nihinapaka zany fogna ma mbô tsôntsoko kony anah nahita hasahasa helinah io e, ezaka isan'andro zay maro fogna asa atanao akagny, zany baka tsy marigny aminah, fahitaviko anah efa tia hiala bala am papa tô fogna. Tsy zany zoky e, fa miasa amin'olo zalah tsy mora a, ary nagnakôry ndraiky mô papa tô efa avy nihinagna edy mô. Ehe, mbola tsy ary nihinagna i Adanao e, asa mbola mandigny faravavy anazy ravagna avy miasa avagny manotro hanigny hoanigny avake izy vo mihinagna donko. Zagny edy raha tsy nomboky aminah zay papa e, asa natao iah raha fa te hamono tegna mahatonga hanigny amiagna anah tsy hoaninao i, hum reto yaourt andesiko avy tagny miaraka amy mofo tô hany sao de mbô tianah koa. Eh ya, mbola ambony latabatra ake fogna moa tatitateky za avy eo homagna azy. Humm afa avy baka nasike izy ilna anjaranah ko akeo eh fa zah misy tany himboagna hely. Oa, ary anah tondroko moa andeha aiza davla ô amin'ny andrologno jiaby. Ino ka moa fagnontaninteniagna tany himboan'ologno tô zilna ô, ana ina he tsy nahalala fomba, eh ko anah mikarakara papa i fa zah tô tsy avy ko tsy maraindraigny. Humm fa na marandraigny aza be ry taraiky loatra moa fa enah lera dirako miasa eh sept heures. Ko fa lera fandehanana apaka anah mandiana fogna moa zah tsy maintsy hafy fogna. Fa lôka anah handeha fogna aza adignanao e mampagnano koso papa io. Azafady hely edy zilona omezy rano hely fa maiky tenda zany reo eh. Ia, andraso andeha angala azy papa. Mamy salôka za zany ry Zagnahary eh. Asa mbô nakory aky iafarako toy. Hitanako ny ho anah ambany regny mahazongotra fa maty aby jiaby eh. Ary zany re ho anah fa mandrangam tagnanah gauche tô koa fa tsy hita fihetsiky tsara be iny. Afa tsisy raha manjary ko ny hegny anah zany re regniky eh. Na de zandriko Zagnahary aza be ke alaigny mbola ho zaho eh, na somary grgrave fa mbola hely za mbola hiaigny helahela hely. Tô ranonah papa eh. Ia, misaotra. Cake davilahigny moa papa mbola tsary ndraiky nandoky. Ehe, tsary ndraiky nahandro eh. Ary zany mitsy izy tsy nampihinagna zah, gny zah tavandray nihinagna hanigny manintsy. Oa zalahy eh, zagny edy raha tsy mahafagnaraka zay rony davilahigny zay oe, tsy firarahigny enao i. Aiza zalahy olo marary amiagna hanigny manintsy. Izy amin'igny mipetraka fô agnatin'ny tragno ka toe tsisy raha ata. Eh zah ko andro tegna fa lany heky eky amy zokinah igny eh. Navetika azy baka antegna tô mbo niteraka roa hely eh anah io mbo mahita antegna mbo minakinaka. Fa izy ko davilahy ody malôha mety efa mamôlaka eritreritra izy amy tegna toy aho eh. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao renieko nanadino ny efa ela Varibarahina ka ity izy fa tsy tena volamena. Azafady edy Herson o, anà io kamo raha faneky be ndy hiasa? Ah, nankory moa? Ehe, tsisy ino baka zy fô mahakasiky karaman'i Zilina fogna, afa vôlagna araiky mahery baka zay niasany tamintsika tato Nefa karamanazy mbola tsy ary nazony, asa manankory. Oa zalahy madamo akaiky moa zany hatrizay mbola tsy ary ndraiky namena vola ny mpiasantsika i zalahy raha nanankory loatra vola amin'ny mipetraka aminao aka mbola ino koa tambagna tsy agnifagnazany agny e. Tsy nagnifako izy igny baka zah mbola niambigny tao mpiavy taminah fogna e, ratsiratsin-draha baka antegna magnaboaka vola avy agnatin'ny tragno ao tsy mijery aminah karaha hafahafa be zay. Izy koa resaka karaman'ny mpiasa io fogna madama agnaboahagna vola agnatin'ny tragno toy ato tsisy tokony hoe mbola iandrasagna zazany edy e. Ao fa regny baka izy ke zany amy magnaraka koa magnarigny azy. Raha hitanareo zalahy madamo tegna mahamegnatra izy zalahy miasa gauche et droite hilahila agnatin'ny tragno toy ato nefa valin-kisasaragna anazy ndraiky tsy amiana. Zah kony tsy nilaza tsy hagname vôla zany izy e. Fa izy nivolagniko taminah tegny i ratsiratsindraha raha tsy jiregny aminaho za fa na de izany ndreky koa nahatsaratsara azy fô izy natao taritaraiky io. Satria nagnino? Oa mbola maro raha tsy hainy izy io akato e! Mbola antegna koa mijaly mandeha mampianatra azy igny sady za kony koa nandinidinika le karaman'azy am vôlagna tô mbola tsy beky finoantsika e! Andrasagna izy mafy asanazy tsara bekiny amizay ne karaman'azy vo finoantsika. Hein, zay ndray le toetra ratsy na tsy tiako igny zay Noeline a! Mampagnino anah io Noze raha ôhatra izy koa finoanah fogna karaman'ny mpiasa io ô, tsy mahafaty antsika kony zalah zany e! Ary za madamo tsy magnome tsiny azy amin'izy tsy mahafehy fanaovan-draha agnatin'ny tragno toy ato. Mbola zaza kony zio e! Aiza koa moa zaza keo fa matoa izy nahatsapa tegna andeha nitady asa za matoky fa tsy zaza zany zy kony zala tohininy fogna isan'andro am fanaovagna tamba agnatin'ny tragno tao e Alex agnatriadako mandeha magnano bazary edy raha tsy volagnagna azy e. Hum za rô tsy ho lava koragna aminah madamo e fa ny raha haiko fogna de zao hoe finoanah karaman'ny mpiasa i de zay fogna ny fantatro. Afa vita e sakafonare marandraigny patron. Ah ya ya avy zahay. Hitanà raha magnan'io Yerson na fahalalam-pomba kony tsisy aminazy e! Aiza le olo mandeha magnantso olo iny efa vita e sakafonare maraindraigny. Humm iny tany kony docteur tsy nampianarigny fahalalam-pomba na ny hely aby e! Noo le zavavy toa za rô tondraha e! Mana io ake kony ho anay izy koa maty edy hevan-draha sarotro alevigny e, mihasarotan-draha fogna. Za Yerson tsy tiako atà zany fa raha koa tsy mety tsy mety fogna. Humm eh trogno fa mahavelogna fa io edy nampilefa mpagnampitsika talôhaka teo igny e hagnano koa nazikeo i. Za tokony Yerson tsy mijery zany e, tsara ho enà zany, izy koa ndeha hindao agny soloako hafa koa, amareo zangolo mitady asa am tanagna to. Soloako hafa koa oa, mora ampitenenagna izany hoe soloako hafa zany nefa tsy dinihinao voka-dratsin'ny ateraka ny fisolosoloagna mpiasa io amin'ny maregny sefoka maregny. Mah tsy haiko e! Sady enah baka ndreky toujours mahita valy fogna am raha koraniko e! Asa ino loatra fogna raha iariorovana mpiasa io aka sa na io aka fa manampitiavagna azy koa. Eh! Mahiza mipodipody aminahy magnondroa koragnana azy ke zany Noeline a! Manampitiavagna azy nanino ke? Izy igny anie efa nresiko otran'izany ko agnatin'ny tragno toy ato e! Tsao tsy hainah fogna zany fa matoa za miaro azy dikan'izany mbô fa hitako koa ndraiky fa avy aminah ny faute io. Sady nahita to ato madame tsary tsy mizara ilagna valiny fô agnatin'ny tragno toy ato fa karaha ologno manandoko zalah. Manandoko nanino ke ana io mikapokapoko. Tsara fa hay. Aleo atsika andeha hihinagna e. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy. Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao ery aiko Nanadino ny efa ela Ray varahina ka ity izy Fa tsy tena volamena. Ya araka le nikoragniko taminah igny papa e, ao za misy lalahy zay angala vady zah de izy tonga amintsika io e, agnaragna azy ndraiky Fredola. Ya tegna marigny raha koragniny davilazy ny ady e, zah le olo agnampakatry izy an-tragno io. Ialagna tsigny malôha e, zah koa raha handray fitenenagna alôha ka papa hikoragna. Oa, ino moa raha tokony hikoragnanao ake Zilina ô, papa kony mamaly zany fa tsy enao e. Ya, haiko kony zany davilao e. Fa na izay ke ilazao hoe ndeha hanambady zany azo hikarakara papantsika marary io oh! Ary efa hitanà za zeke io eh miasa tsy mody koa tsy haligny. Sazy alaina mipetraka aminareo akagny. Hum hum ana tô mora lefaka zilina aiza koa mandihy pitrahan'ny papa io aminay ao akagny e! Ary izy koa mahakasiky fikarakaragna papa zany ana mifohaza maraindraigny be mandoky hanigny hoaniny avake aminjay pitraha ambony latabatra ake fognosy darabodo izy koa ty hinagna hainy fogna mamoatra hanigny hoaniny Sady papa i kony tokony mbôf magnetsiketsika vatagna aminjay ndraiky fa tsy raha mbola variagna mandry ambony fandriagna ake fogna. Mana tô da vla mankamora sompitra joby rano zany e, ke na ze mandiniky raha volagnina ze zany moa ho vitany papa edy? Zany ko atany vitany fogna mora izy tsy hagnano fogna sady sôsiko raha tsy mety mampatanjaka papa i kony zilina avy aminah fogna e, ezaka tsa ry rahigny mampatanjategna fa rahigny amin'ny ambokony fogna. Oa zala zay zany anjala tena rampimaloareko eh. Ah, ary toy ihany moa tsy mbo hemegnamegnatr'ologno. Ke le raha tany baka papa tsy mety eh, tsy ho izy ndeha hanambady halako fa tô le hanambola agnatin'ny tsy fahasalamagna tô baka mampivolagna zah io eh, izy io ndraiky papanah ko andesiny aminjareo agny tsy dia problème loatra. Tsy possible zah zilna ô tsy possible zah amin'ny olo mbola voalaigny hely an-tragnoko efa hitonga vesatra amin'olo mitarimo zah koa fa raha eky aminah fogna zilna amboary feky programme anao am fiasagnanao akagny mbô ahaizana misy fotoagna hikarakaragna papa i. Sady enah kony fa rahavavy e, rariny enah izy koa karakara azy edy aminjany. Ary avake hatrizay niaignako tagnatin'ny tragno tô tato hitako fa anah tiantiany toy zay zah. Anao edy davilazy mavandy ekeo e! Anareo roa io samby tiako aby agnatin'ny tragno ka toa nandrahana i hafahafa toetry fogna. De mitodika aminah zah tovolahy. Le fangalana zanako aminaha ato maloha tsy de halako loatra fa izy afa hitanà ologna aneo agnatin'ny tragno toy ato e izy izy ndesinao aminao agny fa zandriny io doko hikarakara zaho e ary afa hitanà koa izy miasa asa nakory eky. Ehe zandry kony baba tsy de maro raha koragniny loatra e fa izy koa fitongasagna anao aminay agny tegna tsisy olagna aminahy e fa miankigny amy davilahy io fô. Ao, afa regninao edy izy eke zany davilao eh, lalahinao io tsisy olagna am papa zany izy ko indesigny aminareo agny, fa anah fô izy tegna sarotin-draha i. Ze tanà ho azy rô zilnà tsy ahoako eh fa efa izy nambarako anare teo igny, mbô mipitraha am place misy zah edy reo eh zaka zalahy na zeke otry misy olo mangala vadenao akagny eh tarminako ny ada io eh hony mety aminah izy ke zany nefa na amin'igny mbola voalegny. Eh mety aminahy zany eh! Sady koa tsy papa kony zah tsy hitan'ny lalahy hangala zah zany eh! Ary magnanjany koa anah! Koa tsy papa io kony anah tsy hitan'ny lalahinah io eh! Lavabe koragna eh, tsofy rano zahay papa izy koa raha sitrakao edy fanambadiagnanay tô fa zahay handeha fa izy koa ndraiky tsy sitraka moa eh eh atao akory eh. Raho ba soa arahaba tsara fa izy ndraiky zahay tsy maintsy mifanambady fogna e na tianare na halanare. Aoa eh eh izy koa magnanjany tsara tsodrano feky ô mahareta tokatragno fa raha angatahiky aminah fa davila mbo tsiditsidih zah hiadanah toy e tsy onake vingitry mandeha igny tsy mipodipody eky. Eny amin'igny ndreky anah mahazo matoky fa zah ndreky hitsiditsidika anao ake fogna na de tsy matetitetiky. Fa misaotra betsaka anah fogna malôha papa tam tsodrano namezana zahay teo igny e. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao renieko Nanadino ny efa ela Varivarahina kay ity izy Fa tsy tena volamena. Ao, volagno aminjegny baka zina raha tiana volagniny aminay zany moa fa mitandregny anah kony zahay oe. Zao boka zy patron oe heky be ndreky izy tô tampoko aminare fivolagnako raha tô moa izy ndreky tsy maintsy hivolagniny fogna. Raha mba ino eky zany agny zilnah natoko aza la mampitentegny e, tonga de volagno fa zany tsy magnino. Voalohany malôha tegna misaotra betsaka e tam fandraisanare zah tato hatrizay ary hita fa tegna nilamigny fiarahagna. Faharoa magnaraka zany Za hidaoko hametra-pialagna e! Hametra-pialagna? Izany moa raha donko sa tegna fa izy igny? Na zaho kony mbô gaga eky e, ino mô raha natanay tsy tianà jilina ô mahatonga anazy ke hijanogna agnedangeda ambolagna be tô? Ay kony ndreky tsisy raha ratsy natanare zah eh fa izy baka nambariko are teo tsara fiarahagna ao zah fa tsy kehiny zavamisy eh. Zavamisy nino mazotoa ihany zilina ô mba maraza eo edy ny tegna marigny fa naza magnôlakôlaka koragna be magnan'io. Le raha baka patron mbola mahakasiky le fiaignanay ao antragno aka fogna a. Hum de nagnino amizay zany fiaignanareo agnatin'ny tokatragno akao? Afa hainare baka papako igny marary e, igny efa tsy ambarareko moa, le tegna ologna aketo aminjay baka zoky mpikarakara azy igny lôsy nanambady e, de papanay aminjay tsisy mpikarakara, de zany aminjay lefy eky za hijanogna mahasy e fa za hanao fikarakaragna azy. Aiaiaiaiaiaiaiaiai hein! Henjagna be zany madamo ke izy moa zany zokinah moa tsy mba nandiniky mihitsy amin'ny manoloagna ny babananarah zany fa tonga de efa hoe nandeha nikopakelitra nandeha nanambady? Eh nahita mpanambola baka izy eh fa tsy niasan'ny loha eky papanay marary agnatin'ny tragno aka. Humm misy ologno koa no anava izy tsy mba mandinika eh! e! Ray aman-dreny nipoiragna nahitagna masoandro izy ke zany ata raha magnanjany, atakalo lalahelo vo hita niany niany ah! Tsy mbo agnatin'ny saigniny mintsy zao hoe ray aman-dreny zany anie tsy mety misaraka zisk'agny am-pasagna agny e! Fa izy koa vady zany mbola misy andro nisarahany. De eto moa zany za mampahery anazy na manoloagna anle problème mahazo anazy zany, courage e! Courage fa fombam-piainagna aby zany. Ary mivavaha mandrakariva fogna fa mety mbola fitsapagna amen'Andriamanitra anah io. Ya ye, misaotra betsaka am fampaherezgna patron o. Ny amin'igny ndraiky zilina tsisy fisaoragna ary izy koa mahakasiky fijanonana ao amin'ny asa zany, tsofinay rano anao amin'igny e, nda karikaray le nahitagna masoandro fa efa izy edy baka ny Zagnahary hita maso ambonin'ny tany eto. Ao, tonga de fagnaboaha vola cinq millions avy agny madama omegna zilina anto fa andro tondreboka fa mahay haligny fogna misy odian'ny zanak'ologno. Hum, quoi? Otriny tsara be kny Herson vola amiagna izy io. Oa zavavy e! Sofignina to moa raha ny daba iny koa cinq millions ô! Cinq millions! Raha iny loatra moa raha natany izy tamintsika tato ma izay foizana vola be mandeha misy cinq millions zany. Zy moa madame mandigny ologno nahavita be amintsika fogna mendrika miagna raha magnanjany ary mbô fa hitanazy ke hoe he be miala avy amintsika akato izy Efa tsy afaka miasa an-tany hafa eky fa tsy maintsy engagé amin'ny fikarakaragna iadany zany ary mikarakara olo marary zany madame tsy mora vôla tsy maintsy mitototro amin'izy ke zany mba ho entigny fankasitrahagna ny vitany tato hatrizay zany de zany zany bonus ementsika azy. Humm eh eh andeha ilaigny izany e! Sady ena abaka ndraiky ny asan'i Tadizi. Ohatran'ny tsy mazavazava aminahy ndraiky hoana relation ny mpiasa iny ndraiky Yerson iny. Aiza kay mpiasa hely magnano igny fizany vola be mandeha misy cinq millions zany. Ahahaha saigny anahy malôha tsy magneky e. Zire mety miaraka ô zah fô mety tsy naharaka tsara be kiny donc. Andraso anaovako ahy tsy mahay zah tsara. Hela nivandrivandrana moa izy ndraiky tô mbola nahazo masinangitra fô eky. Ambilà malôha tonga de angalako vôla mandeha misy 20 millions agnaty coffre-nay ato avôniky. Avy ake aminjay bôka tsy maintsy izy nivôlagna hiala hiasigny fô bôka voagorogorony tô. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao hery aiko Nanadino ny efa ela Kay varahina kay ity izy Fa tsy tena volamena. Kena zay va iavia eto tegna tsy hamosa ny vola nangalarina tantragnon'olo zany. Am fomba manankory moa se fagnambarako ny marigny aminareo le raha kony tsy natako e. Zaha fogna izy hoana magnano malemilemy anefa agnaty tanan-dohanazy aka tsisy raha vantagny e, zaza hely otrena i fangalaragna raha tagnatin'ny loha, aiza ho aiza fandrosoagna anao aminjany zaza toy e, ino loatra moa raha nijoroagna agnaty antragnonare i tagny. Za kony hoana amle zavavy hely tô madama fa tsy haiko eky raha koragniky e. Oa zavavy e, ologno natatiagnana tagnatin'ny tragno ta, kinanjo ndraiky zahay nivadihana nagnan'igny, mahazo io ana tegna tsisy tandroko marigny ny ratsy e. Za ndraiky malôha miafitra am vaiavy tô karaha fa mafy dressage nameky azy zay oe mbala tsy mamôsa fô. Mare ko sefo mbola mahatagna raha hely e, izy koa za edy zay namezagna nanapaka decision izy, izy otrizay efa tambony tagny. Aza meka e baka nama da niafaragna antao tsy maintsy hiakatra ambony agny fô satria baka vaiavy eto tegna mahavita mambalimbaligny fagnahin'olo. Zao raha volagniko aminah le zavavy hely toy e, dia ny raha tô mbola ambany etoy atavo tokony havitan'izy môramôra fa zay hitanah tegna tsy fombako mitsy zany hoe mampigadra ologno zany fa zio ndraiky ho anao ohatran'ny tadiavinah le fampigadrako anah zany ke ehe aza mamôsa a! Ehe ze raha tanare feky ramose ataovy fa le raha zany tegna tsy natako e ary na aiza na aiza tany itondrasanare zah Za tsy hivadika am teny natako eh. Hum zaha fogna izy magnano mafy regny asa mba nazoa minakinika ana hum he ana tsy maintsy agny fô na affaire ana io mbola karaha hisohako beky ana mahay mahazo ny mafy fô ambarana faly za mofo fibidohana tantragnonay igny lagniny naviana za va fiteny mamy regny efa veloma tam ramose nahy karaha ana regny fô ndraiky lenao any ana tsy maintsy akotroko agny fogna. Body. Ah, tonga dia efa midira. Ah, salama na sefo. Salama tompoko ô. Azafady sefo aiza hipoka na regny zilinà zany vao tagna tô ke ndeha angala honogno azy zahay. Zany, are moa ray aman-dreniny sa zoviny? Za ndraiky tsy ray aman-drenin'ny sefo fa zokiny fogna. Aô, zandrinah io e, nangalatra volan'ny patron-nazy, zany nahatonga azy nitazominay taty. Tsy marigny edy zany zoky e, za tô tsy nangalatra zany. Ary ino ndreky moa raha mampitomagny anao amin'izy zany? Ehe, atafy fô baka. Ke vola otrino moa nangalariny tagny zany sefo ô? Vola mandeha 20 millions izy nangalarin'ny zandrinao io. Hum poa! Zy moa raha vola mandeha am 20 millions lah te ana tô moa zily narahin'ny sarognan'iny loatra nahatonga ana nangalatra volan'olo zany tagny. Kena ze moa zoky tena mino marigny hoe za nangalatra vola zany. Ah ialagna tsigny aminah malôha zilina fa zah tegna tsy mahantoky fagnahinao amin'izy zany eh raha miôva isa amin'itra io. Hitanà raha magnanjany na zokiny fogna fa tsy mahantoky fagnahinazy dikan'izany ho anazy tsakotsakony lava sofigny madamo efa ela tsy nanjary agna izy koa tô zilinandraha tô. Oa, sady zany kony e, tsy heky fogna ino raha mbola tegna andrasan'ny sefo io akà kony tsy ampakarany izy io agny e. Io madamo tokony zany fogna e, ampiakapiakatra zay. Anah ma mikomandy zay amin'ny asanay tô. Dia manakory no fanapahan-kevitrinareo amin'ny raha atao zokinzilina? Ampiakarigny sa agnampody vola nangalarigny zany? Ehe sefo eh zah tô tegna tsy mahita vola be 20 millions zany eh ampakaro fogna eky rahy sady kila olo mijinja vokany raha natany. Oa zoky e saiky na ze magnano raha magnanjany aminaha zah amin'iza laholo kibo araiky aminah sady papa raiko koa. Hum zilina hoe zah na kibo araiky aminah fa zah tô tsy andeha hagnano le voanteny fampitôlogno zany eh nkamban-dratsy. De zay zany e, mazava ny amin'igny se fa tonga amle raha tadiavin'i madamo fa kibakesto ampakarigny. Zay, koa fa zay ry tampoka anare tompony de tsy maintsy ampiakarintsika fô le raha atao eh. Oii ela ny ela moa tonga amin'ny fagniriagna anahy eky zaho eh! Eky mbô mihinagna mahogo megny fô kay nandreky igny eh eh! Zazakely mandinindinika raha nitako vola be tô hagny tô tsy raha fahin'ny argent fisiany tô ary tegna marigna nahabolagna heligny eh! Alahelon'ny sasany hoy zareo hafaliagnan'ny hafa. Tanà zay zilona malahelo zaha ty la falifaly. Wa zalah, mafy eky zalah raha mahazo za zany eh. Higadra amin'ny raha tsy natako za zeto i. Eh eh, agny ndriky anah Zagnahary sy ny razagna. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao za efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao hery aiko nanadino ny efa ela Varibarahina kay ity izy e Fa tsy tena volamena. Ke manankory tsara be iny davla mahakasiky zandrinahy igny k'izy igny ke igny zany mbela antsika akagny fogna. Aiza ko ohatra avy aminakahy e de le io ze mbela agny fogna e raha nilainy igny. Tsy haiko asa ino nivandrivandrana nandeha nangala volan'ologno zany, hatsaragna ny mangataka, karaha manazy akagny mora tsy ampy azy mahatonga izy magnano raha magnanjany. Izy moa de la tegna voaporofo marigny fa izy nangalatra raha zany tagny, naviako zany vôlagna zany mba kifahitako zandrinahy igny karaha tsy vita raha magnanjany e, izy igny baka rô karaha malemilemy zeo e. Malemilemy? Tiako hena Fredo la hoe zah tô zokiny zigny ary niaraka naigny taminazy koa. Mahazany, mahay fagnahana azy tsara be ny. Vitany izy koa hagnano raha magnanjany edy igny. Hum zany izy io ary izy grave koa fa zany edy nanona e. Grave koa anie! Zazahely ohatra tany igny efa magnano mandeha mangalangalatra vola an-tragnon'olo zany ary ze minia tsara helihely fa vola be mandeha am 20 millions akagny zao mahefa raha magnanjany ambilao akagny fogna izy ndraiky adalagnanazy. Anah ndraiky davilazy magnano raha magnanjany e! Raha vavin'akibo araiky aminah kony zigny alefo ny vôla zay nifentsika de miboaka izy. Sady moa fa helahela ko nirony gadrany zandrinah igny tagny moa hitanah tsika mandeha magnatranigny akagny afa mahiahely kony izy e! Ary vandy tao am papanah ity kely efa tsy ho hainy fagnontaniagna anazy isan-tatiky. Zao rô raha ambarako anah Fridola hoe izy ko ohatra avy aminah edy vola be 20 millions zany aleo izy lanigny am raha hafa fa toy izay andeha megna olo boriboriny akagny fogna avy amin'ny alifahagna zandriky igny fogna. Mamo ratsy fagnahy ho ana davilahy tô e! Izy amin'iza lahy zandriny e zandriko anaovany azy fa igny ndreky na tiany na tsy tiany tsy maintsy zavoko hevitro fogna agnaboahako zandriny ampigadragna avakagny zay dona nieretany agny. Are na ndreky karaha jeha sa tsy mety aminah raha koragniko zany? Eh tsy zany ndreky fa aza izy somary malasalasa adiny kely nandiniky raha nikoragnina ty igny. Ino edy moa raha nalasa dinikinao am raha nikoragny capté regny e? Izy amin'ny alifagnanazy na hiasa aloha sa na io aka fa misy tetitetika hafa ko am zandriky igny. Afa mampitandrigny anao edy zah Fredo la fa izy ko misy edy raha zany ampahitako zah anao. Ana toa moa davla moa raha levaka, ino ko moa raha tokony anagnako eritreritry am zandrinah igny, igny efa anjaran'olon-kafa fa tsy ninaha. Fa noho ny maha ragnako azy, zah no mampisisty zah hagnaboaka azy avy akagny am-pigadragna agny. Oah Davla ô! Oah Davla! Hum! Nagnantso ko Iadana zany Davla oe! Ya regniky eto kony izy zany ndreo eh! Humm asa ino ko raha agnantsognatsovany an'ity lahy zany akagny! Ndao edy Fredo la togno hely akagny edy zany akao! Za zalahy tsy avy agny eh! Hafahafa eto kona Davla oe! Babanao kony izy fa tsy babako e! Ary enah nantsoviny ty fa tsy za tokony enah fogna afaka mandeha agny. Humm zany ndraiky moa nanaovanao azy eh eh tsy magnino ndraiky fa ndeha togniko zany fa nandriky amin'ny maraigny sy afaka maraigny koa misy raha hitavandragna za a agny koa tsika fankahita le raha amin'ny tsy olon-kafa fa raha fôzagna anah. Ke tsy haiko baka ino raha tsy agnatogna nahazo zany akagny fa matoa izy tsy nagnantso ravinanto fa davila misy antony raha zany akagny. Ia, fa haiko kony zany e, fa na izy koa fa tsy handeha mbla. Oa Davila ô! Ô fa ho avy e! Mazy haiko ny hoan'antilahelo mahavita magnamer dolo e! Za aminazy io fa te hamono edy. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty Nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao re ry aiko Nanadino Ny efa ela kay varahina kay ity e fa tsy tena volamena. Mahantra tokony ho anah karaha fotsy volo tampoka aketo ke fandinihigna 20 millions be very igny e ary vaiavily tsy nanjary igny ho anah katsiky niany e tsy mety namosa ma igny baka ho anah tsy mety mampanjary azy na ho aiza na ho aiza izy. Fa amin'ny fotoagnan'ny tribunal-nazy malôha izy koa mbola magnontany za edy sefo akagny he! Tsy maintsy mbola ampiako fôlo taogno ndraiky izy migadra ka mbola ho agny izy matim-pigadragna agny. Tô zy mbô gaigaina ok garçon eh, anay ndre baka raha hitako dignery. Moi tegna misaotra betsaka anah madamo eh! Ah andro toy ndreky kony rô tegna mafana marigny kony eh! Zany edy baka raha nagnaterako izy tô aminah fa ho zah ndreky edy eh, anah io mô nagnino ô? Karaha tsary fa tanabaka manjonjony ambonin'ny sezy magnan'io eh. Hay, ekeko moa zy azona honogno fogna za manjonjonigny io. Heza moa tsy ho azoko honogno ô, za kony vadinao agnatin'ny tragno tô ato eh, ary tsy vao niany koa niarako nipetraka taminà, dikan'izany zay raha mandalo aminà tsy maintsy azoko honogno aby. Humm eh marigny zany madame ô, fa tsy vao nenah ndraiky raha mampanjonjonigny za io fa mbola mahakasiky volantsika 20 millions fafa igny fogna eh. Be zy moa zany eh na ko handiniky igny de nahay foedy tampoka ake hoe ary igny hazoko antoko tsy voampodinjare vola 20 millions igny na raha hoaninjare fa fa tsy ho hitanjare ary hitanà ko zokin-tagny eh za tsisy zany za tsisy zany Raha tokony hatantsika zike io hamafisiny fankisazinzilinao igny agny. Humm zany koa ndraiky ho anah raha mbô fa tagnatin'ny eritreritrinakahy teo e! Fa mandeha edy resaka tsika zike madame fa zay hitanay tegna mbola misy raha koa mampandeha eritreritrinah io agnatin'ny tokantragnontsika toy ato. Zany aky lahy e! Raha ino koa raha mampandeha eritreritrenah zany agny e! Zao baka tanzi madame Odette e, tandrigneso tsara bikiny. Iarahantsika mahalala baka fa tsika am fotoagna zike zany efa tsisy raha tokony mahory antsika zany na am resaka fanagnana zany na am resa-bola. Fa mbola misy raha zany tegna hoe tsy ampy amintsika akato na de zany aza. Ah, zy moa zany, ehe, kondriky raha tsy ampy amintsika akato e, mpiasa, za io ve kendriky afa hanaotra plaque de apetiko antany aka hagny volaniko hoe mitady mpiasa akato, za matoky moa fa tsy zany aky raha mampahory antsika e. Dededededede, izy koa akagny edy ny nieritreretanao azy madamo, tonga de efa very lavitry malôha anao e, tsy agny le votoatin-dresaka aketo fa le raha mampahory antsika zany amin'ny fotoagna azy kay de zao hoe Le tsy fisian'izany ka agnatin'ny tragno toy ato. Humm avy koa koragna resaka mahakasiky zaza zany eh, tsy mahay raha koragniko fa tsy zany hoa zy mô zany ra papany zany haveky fô ko am fotoagnany eh, fa matoa zany mbola tsy aveky mety mbola tsy lerany donc eh. Humm de mbola masaky miteny fogna anà madame fa hoe mbola tsy lera nitirahantsika zany fogna am fotoagna azike io, firy tagno moa anà de firy tagno moa zah an, fagnontaniagna apetrako aminà kony. Ia, ny aminjany ko ndreky tegna hita maso antsika fa nahazahazo tagno moa maro be kin'olo gedagedantsika reto am tagno e mbola miteraka fô dikan'izany dôko zah matoky moa tsika tô mbola miteraka soamantsara moa mbola tsy am fotoagna nivolaniko tamina te igny fô. Humm za malôha madame tegna tsy voan-kena fa efa malilo mihitsy ny sofigninakahy maharegny hoe eh tsy am fotoagnany tsy am fotoagnany lava ty e! Volagno aminakahy fogna ny marigny hoe eh zah tô ramose tsy miteraka eh hono de vita edy. Eh! Ataovy sagnatrian'ny vava hely na de zany na tsy zany aby eh! Oa! Zaho tô miteraka moa mbola tsy am lera agnomezan-jagnahary azy fogna, aveke koa Yerson tsara hoe nakony e! Tsy he hoe azovy ny tsy mamokotra am tsikaroto mora hana mekimeky magname tsigny za fô asa be na oziky e. Hey! Oriako! Mba talilesanareo koa ny vavany, za zany etany tsy mamokotra koa. Malahelo aho milaza aminao ramatoa ty fa efa misy zanako mandehandeha ambanivohitrinay agny tsara mba fantarigny anazy ke zany. Walahi efa misy zanaka ambanivohitrinjareo akagny zegny izy asa heverina hampikoaka boko anah donc anah mivolagna zany tsy ahoako aby zany. Fa hitako na io koa karaha ho baban'ny vitan'ologno fogna e, hiaboko raha tsy nihin-tegna. Odo i heverina Franklin doko zahi ke hoe hagneky baban'ny vitan'ologno zany, tsy aty ki la route neny a, fa atsika io zany hagnano pariage andeha amy dokotera zany amy fotoagna azy ki atsika roa, raha ôhatra zany hita fa voamarigny fa anah zany tegna tsy miteraka de vao mody anao. Ary raha ôhatra iarison ke kôna voamarigny avy agny tsy miteraka, Chut losiko anah mandeha mibalabala ambanivohitra regny mandeha mitarimy zasy tanà zany agny. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao re ny aiko nanadino ny efa ela Varivarahina ka ity izy fa tsy tena volamena. Aiza agnanaovako signature iny te sefo? Ho azy raha e! Tovovavy toa maragila, aketo! Ah ia a. Zay, hitanà ramose, izy koa misy gorgoron-draha mahazo vaiavy tô, anà hazon-draha ramose oe! Ya sefo tsy magnino sady za baka avy nagnano signature ty igny heky za tsy hilefa zany. Ehe, za baka agnaran-draha mivôlagna fô. Azafady sefo, ary zy moa fa nagneky zareo am fagnofagna vôla tô? Ia, afa efako ny tambagna tsy niboana hatrizay oe, ary za te efa nitelephone zare, efa akato oe za vôlanareo igny e, de efa tsy nankasarotro eky ramose igny fa de nivôlagna izy oe aboafo eky izy. Aa, eh eh, misaotra aby antsika zare feky amin'izany e. Afatrafitra apetrako aminà tovovavy hely tô e, aza atao eky igny amy magnaraka e fa tsy mampanjary io, aiza kena zay hely magnanifa miaigna amy fangalaragna. Ia, sefo ô! Maso voasakaina amin'izy igny e ny sisa koa hitandrema. Zany edy heky aminah e! Zay efa mahazo mandeha amizay areo e! Ary zay efa izy base misaotra betsaka anah fogna eky. Ana de za ndraiky nampalahelo fogna va i hely igny ary za izy koa mba nandinidiniky mety tsy vitany marigny nangalatra vôlan'ôlo zany satria baka hatrizay nanaovako ankety azy mbala tsary niova valinteninazy jusque agny amy tribonaly mbala igny fô navaliny. Ary atsika tô mora handeha za loatra ragnao ô! Lalagna tô mbô mandeha aminareo agny edy moa? Ah lalagna tô ndraiky tegna tsy mandalo aminay ao igny e fa lalagna mandeha am port enah tsy maintsy ampisehigny ranomasigny enah o! Oa, nagnino ndraiky moa za tô ndeha ampisehigny ranomasigny e? Ehe, zany baka volagnin'olo sasany io, koa misy olo avy migadra zany andeha ampisehigny ranomasigny zany. Ary miaraka avalona anaty rano igny zany lamba avy nisikina igny. Eh zalahy eh, naviko finoanoa mpagnanare toy eh, ke lambanakazeto avalogna rano mo, aiza koa lamba sikinika avy ao o. Atsika aky mandalo eto baka mamantigny vidy lambanà zany ary zany zany na tsy hoe tsisy dikany zany fa matoa ny ankamaroan'olo magnano raha zany ao edy ny antony. Eh zaho ko ndreky tsy maro koragna amizany ragnao eh, fa tsy aloha dôhondraha ndreky ragnao eh, tegna misaotra anao eh am fagnavôtana zaho. Heky bebaka izy koa tsy voahefa volan'ologno igny otrizay zah mbola tagny fô. Aiza ndreky tsisy tokony hisaorana fa magnaraka mbô mahaiza fô ko mitandrigny eh. Maza zeko ny ragna tegna voahanatra eky eh ary na mafy manankory jaly fa tsy kila hologno fô iasagny eh fa zire tegna misy mamarigny andavaka izy baka nahazo antegna teo igny raha tsy natao eh nampigadra antegna tarô. Fa asa raha mboa manankory eky papa niany izy koa mahita za. Ana niany ry kizilina raha tokony ho izy tegna tokony mbala tsy mody an-tragnonay eo agny e. Humm raha nagnino ndreky ragnao e, za zany ndreky ny tegna fa te hita papa e. Ia i papa na zegny tsy maintsy mbola hitanà fogna fa mba tsy hisian'ny problème aminà ndreky zokinà Ali malôha namody an-dragnonareo agny e. Humm zay vo mazava aminah. Ia ô tsy magnino izy koa zany edy za hody antragnonay ô. Fa na de zany ndreky zilinà fô raha azony aza tana raha mahavignitry anah edy e. Za tô ragna tsy vignitry amizany e, sady efa haiko ny toetran'i zoky igny e. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao renieko nanadino ny efa ela Varibarahina kay ity izy e fa tsy tena volamena. Za lahy argent aza toroavagna. Ehe hananda mody am babana ndraiky ninao agny. Tsy fidiko nisy tô argent oe. Adalagna anao ipaka vokatra fangalangalagna zaza matetiky fogna niafara am fangalagna tragnon-jaza. Itsy fogna zke itsy nampisy taranika anao io. Mbô fanako anah fogna baka io. Ziko ndraiky argent tegna tsy kiniako moa noho ny hadalagna tamin'ny fahatanorana. Nentientiny haigny tanora igny tsisy raha tsy natata nefa tsy nidinignako hoe mankory vokany izy tao amin'ny afara tagny. Eeh tapitra e délai donao agnatin'ny tragno toy ato fa anà mandiana oza ary aveke anà aza migalagala oko magnan'io fa ka tsisy faty. Iza zegny ary Santiravana? Antsika amin'io olo niaraka nitady hatrizay niandraky za ialanao amin'ny sarotro. Tsy tokony ahitana zany ndraiky Iarisoa hoe ary tsara ho hainà kony tsy nagnambarako zegny hatrizay fitiavako anao e. Alekileky lavitry ndraiky Noeline anah tonga de efa nitsotra taminakahy hoe eh tragnonjazanahy tô nalagna e! Fa tsy zany ndraiky e mbola mifamaly lavaka eo ô za tsy miteraka anao tsy miteraka izy baka izay vola la preuve tsy maintsy hita fogna ny afaragnany. Nigolitra loka anah teto basy za Herison ô mifona ambilafo raha fa loso zany momba ny vita. Aha tsy mety aminah zany Noeline azafady aminah enquête avy andray nah zany fanagna belaka ary tsisy mpandova moa tsy possible baka zany. Ary izy koa magnano zany edy Herison antsika baka miaraka mizaha vahaolagna. Mbola vahaolagna ino koa no Eline hitanao amin'ny tragnonjazana efa nipoahagna io ô efa tsisy hevitry io zany edy raha ambarako anao aty sa hoe tavandraina sase koa tsofotro aigny. Tsy zany ko ndraiky Herson raha volagniko e, anao kony fa tsisy tia tandregny zaho e, raha koragniko mbola tsy tamby refa tapatapahana okagny, magnino moa izy koa lenjika zay na volagninazy iny miaraka tarimintsika akato. Mo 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 eritreritrinao to mo raha mbola amin'igny fogna. Na tany misy zanako igny marigny ndraiky anie amin'ny fotoagna zike tsy haiko hoe aiza koa fa manakory tsara be kny moa noeline décision na toy anao ma handeha sa tsy handeha anah kony izy koa tsy handeha souffle manesena miala agnatin'ny tragno toy ato. Tsofo tsofo souffle-na zany moa za tô tsy handeha ze raha tanao ataovo. Aa zany ndraiky moa anaovanao azy mana tohana tegna mahery andro marigny heverina tsy haiko ma zany eh ma souffle-na izy toy agny. Mpangalatra e! Mpangalatra e! Hey ry Andriamanitra ô nagnano mpangalatra koa zalahy izy e ngalabaraka za ana Noeline mandianana mandianana oe! Za tô tsy andeha na ino raha tanà na vonoina aby zany an za tsy andeha samby eto fô tsika niany. Hein zany ndraiky moa tany vavanao andraso aky za andraso aky mahita za tsara na niany. Ambilao ity moa zahavako hely raha tany asa ino raha entiny miboaka avy agny niany. Akory tsantsafako mbozogna a tsantsafako mbozogna. Oay oay Herson ambilao aza za handeha izy koa zany edy. Akory ke tsy anah nalemy igny za moa verina misomonga aminao hein anasike ko noeline izy koa maty agnatin'ny tragno anah toy ato maty borne sao de tsy hainah zany. Ah fandinihiko anazy zany baka mieritreritra za tô tsisy havagna aveke ndraiky tsy hoe fatahorako zany loatra raha ampandeha za moa tsy lalahy hely karaha tanà tsisy mpinay kanotry anahy hamonoako tegna e sindra za mandeha fô haiky akagny mbola misy lalahy tia za fô na tsy miteraka. Milamin-dray ndeha ilay kiravoko namantogno ka marikitry fandriagnanay igny. Entagna naretin-dre efa voamboamboatra aby moa handeha handeha atô. Losogno agny manao, andraso ana le zavavy igny arahagna môramôra va afara ato fa tsôha fogna mangalatra raha tsy tokony angalariny hum, mailo fogna antegna an. Ma, tsy ekedignako marigny, misy vôla vingt millions marigny akato zay le nagnodiako nangalarin'i Zilina ao igny, agnatin'ny vazy tao bôka nabilako zay, ma, izy reto zare, hum, eh, mandeha jolie ô, fiainako ô, na tsisy argent ô, za velogno ô. Ah ah ah, zany e, na tsisy zaha na velogno fogna wa hoo. Oa! Ino ndraiky moa raha nidena auto e? Fagnontaniagna tsy tokony hipetraka mihitsy zany ramatoa mpihatsaravelatsihy ty. Aboaho raha nampidirinao agnatin'ny paosina teo igny. Ino moa raha nataoko agnatin'ny paosy io nahaka tô? Mbola tsy agnabaka fogna anao, ano savaiky, ano ano. Eh, lalagna avy aiza moa azahoana lalagna andisa vazaha ô, an? Ambara za. Ehe, ana tô. Vôla avy taiza tô i Noelina, vôla avy taiza? Ary izy amin'ny andraso isaky. Ha! Mandeha 20 millions mihitsy. Asa vôla tsy aketana ino koa izy tô teny Noelina, izy amin'ny mbola nakajiny tagnatin'ny vazy ta koa. Mana tô ana fe tsy marigny e. Izy bôka gna vôla navoriky tato hatrizay regny. Za ramatoa ty aza varotana saka be loha akeo. Oay! Hay ary zao nikasihina tagna zah nikasihina tagna. Miomana tsara beky anah moa tsy maintsy angalako dommage fô. Hela baka ninihanah moa anah ndraiky fomba fanao dimasonandro za fa nke zah malemy aminah ke regny ambarana fatahorako anah izy igny koa tsy raha fagnajako anah. Ambilaza zay keky tonga defa andeha amin'ny mpitandro filaminagna akagny. Ndao, ndao, zah ndraiky vogno agnaraka anao avy afara akato, dadilahin'ny salesy nitiky sarety zany samby agny fa tsika ndraiky nitohy. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao ery aiko Nanadino ny efa ela Baribarahina kay ity izy Fa tsy tena volamena. Ino fogna moa tavela raha mampizodizodina vafara igny androko zala mahay matsagna fogna e. Ya hitako ko ndreky hano ndre mahay matsagna fogna fa kiraro anah toy ato fridola magnekitry e tsy efa hako mandeha mafy kone. Mihina aminazy baka fijaliny tadiaviny eh zalah savaty faharakon-kagna mbala indesigny mandeha bazary eto mba fanakonafo ny kiraha mahazo anahy. Wa fridola ke nanjary nagnanjany tsy foko kony rô kiraro anah to e. Humm izy baka mahazo anazy ke hiareto fogna eky tsy karaha tsisy zalah antragno io ody misy kinona. Maha na rô mantsintsigny eh! Za kony miaritra izy tô fa tsy enao eh! Tsy haiko mbola ino raha mahamaro koragnanao ake. Izy koa nagnanjany baka anah tokony tsy nitaraigny taminakahy. Anah rô mangina aminjay fa zazan're tegna tsy tia malomina bazary eto eh! Alô tsika nizaha kabaka. Zany edy raiky tokony atao eh! Ary ino ndreky moa kabaka tokony hividintsika toa niany eh! Za amin'ny hena io kony commence efa ho hetsaka. Ary raha hitanay tegna mbola nanagna eritreritry hividy nofon-kena eh indasiny izy ke zany ko nirombariko anah fangaro fely mafana tarô mazava humm valavo latsaka agnaty riaha eh zagnahary hialaka fogna adogna. Ahahaha ajanogno hely maloha hena davilao e, aleo antsika mba mivarigny amreo ratsiratsy hely tsy ho ela ko nitsika atao azony goûter ake am fihinanagna kabaka masiro lava io fô. Magnino? Izy koa davilao maloha tegna tsy azo nahinagna kabaka ratsy zany eh, tsy vola tsisy amin'ny hum azafady baba eh. Humm malanao ody zany davilao e, ary izy ko magnanjany basy atsika toa vanga vary lavaligny fogna eke. Humm tsy magnino basy zany fa nihina ze raiky fogna edy vary lavaligny zany e fa za tô tsy maintsy hividy hena fogna. Nanomboka tafiriagna koa tsika toa nisaraka kabaka magnanjany davilao, tsy dinihina azy ke zany fa depense be. Eh tsy haiko fridola hoe na deux passes na trois passes na jusqu quatre passes eky fa Zah tô tsy tia hihinagna mahiabalagna anah zany fa samy ah mividy kapoka tiany. Izy koa fa tianah hihinagna zany, aleo tsika ndeha araka andeha hividy mahiabalagna anah zany atsika avake miaraka mandeha mividy hena anah zany koa. Ave izy koa fa samy miaraka hazo zare roa, mody e! Tsisy eky baka raha hibodohagna bazary ito e. Ah, ary aleo basy atsika andeha hizaha vary lava anah zany malôha fa natao ndreky davilà koa hanitra efa nda sarotro tarmigny e! Mahasorogna ho anà Zagnahary e, fa kapoaka araiky vary lavanà igny tavela, ah siny raha nahazo olo niany, karaha presque nividy vary lava tsotra izy andavanandro. Ah lôsitôsagna adalala hely misy odiagna malakilaky e. Atôy e, misy vary lava vonjivonjema fa kapoaka araiky tavela e. Zany misy vary lava Fredola hoe alô ndeha tôgny akagny. Ary ndahy. Mandroso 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 vary lava vao afa hely tavela tôndreo e. Otrino makapoaka ny vary lava vao atao ato madame ô. Izy tôndreo o ary davolà moa izy tô tato. Ma masoko moa nanjavogno sa izy marigny. Zilina. Ia, tegna za zoky e, akôry ereo agny? Tsara fogna. Ary natao moa raha nilefa gadra sa nankôry e? Eh eh, tsy ary nilefa gadra zany e, fa ziboka fa hainao ô, Zagnahary zany tsy tia ny ratsy. Ary za ohatrizay koa nilefa gadra zany tsy nidoko teto lasy ty. Hum, ke nankôry zany niboahana ôvy tagny e, sa nahia agnatin'le gadra libre regny? Hum, tsy mety ambarako anah boka vadinah nangala zah tagny e, raha fa nifeferany hoe aza ambara ôlogno. Ia, tsy tafivôlagna baka anah, sady efa haiko anie raha nampivoaka anah io avy tagny e, anah izy koa fa tsy agnisan'le gadra libre regny, mety efa misy lalahinah koa mpitandro filaminagna reo aka, tsy agnadiako anah ndraiky anie, sady efa ela anah koetra anah izy ilona. Oa zoky, Mbola tsy niova fogna anah io amin'ny haratsiam-pagnahinao i. Asa ndraiky tafiriagna za hitanà nandeha nagnano goetra zany na lalahy fô Rose mbola tsy ary nataky e. Oh! Anà zilina! Hum ialako edy aketo sao de tafamosa secret na jiaby. Ary ino ndraiky moa raha mampivongitriko vangamasonà io Fredola ô? Alô tsika tô hiala aketo. Oh! Ary vary lava tô ndraiky moa tsy vidigny. Non ce n'est pas je suis tsy hividy vary lava amin'io raha eky aminah Fredo la alotsy ka hôty fa zay hitanah efa vingitry heverina kiniako moa nagnano ny teny français tapatapany hely te igny tegna fa farantampony marigny vognirako io. Humm hialagna ho anakity fagnadaro lefaky io e fa igny ihany ko mby antragno hitako maharigny tsara lava tsofigny anazy. Nafeninao tamin'ny tsiky Ny toetranao mody maty Nototofanao hatsarana Ny fombanao zay efa ratsy Nampoiziko toy izany Aleoko ihany izaho tsy nitia Voafitakao hery aiko Nanadino ny efa ela Vahivarahina ka ity izy e Fa tsy tena volamena. Hum volagno mikimiky rô raha nagnafarana za zany Noeline fa zay hitanay anie mbola misy programme hafa atao fa tsy handany fotoagna aminao aketo fogna. Zao izy raha nagnantsoviko anah hier zao eh, tegna miangavy anah zaho ary milalam-palade anah kô mbô tsoahy la fitoriagna tanà mô mafy la jaly ereto kôka ato Isan'andro mihinagna mahôgo maigny fô tsy vitan'izany izy amin'io mbola tsy masaka tsara koa ary antegna amin'io akato na olo agnatriky hanigny tsisy. Humm, kaiky moa zany izy nagnafarana zaha io. Izy io anie Noeline anah zany tegna mitovy amle hoe mamo niantso polisy zany e. Anah ologno nanagna fahadisoagna ndraiky nandeha nitangalitiky nandeha mpitandro filaminagna tato, izy kegny e, nifototry aminah fogna le raharaha. Sady zahiko ndraiky Yerson tegna mahatsapa manegny e tam raha natako igny. Aiza zalah zanak'olo avy agny tsy manantsigny mandeha mitady asa antragno tegna. Azo ny haratsiam-pagnahy ndraiky menimeny ratsy igny tafagnanognano foagna e. Manko kodiaran-tsarety marigny koa no ana fiainagna e, mivadibadiky ambony ambany. Izy te hoe tato nigadra am raha tsy natany. Avy izy key anjarantegna kô kato eh amizay vokany raha nata. Magnania fogna anie tany fiaignana ambonin'ny tany tô Noeline e, ary zay le hoe ny tody tsy misy fa ny tantegna fogna mimpody. Ary izy koa azonao honogno edy tamin'ny fotoagnan'ny fanambadianantsika regny Noeline tsy mitsahatra mihitsy zah magnitsy toetsaigna ratsy kinanjo mô izy mô zany tagnana zatra mitsotra ny hinao sarotsarotra aminazy zany le hivoky igny de ana teo mô zany ninenagna taminah fa hoe tsy ho afy toriagna e hono Oh ny amin'igny ndraiky malôha tegna ialako tsiny aminany iny fa tsy anjarako eh! Fa izy mpitandro filaminagna izy nanadena ahy io de zare fô eky zany mahay fotoagnany amitsôrigna anao. Ela eh, izy koa magnanjany edy zalah aleko zah maty eh, tozay zah hiaritry jaly akato agnatin'ny dimy taogno zany, ary izy reo kamo tsy mety koa mbô anaovagna arrangement iarison. Ooh! Hagnano kolikoly mama moa he! Tsy anisany aho izy Petera zay, ary zay kolikoly zay fogna fa agnisany mampahantra antsika Malagasy tô sao de tsy hainà zany. Sady fitondram-panjakagna am fotoagna zke no Elina efa tsy mandray kolikoly zany tsony e! Natanjareo am fotoagna zke rô tsy mipetraka mandeha manambotry ologno magnano kolikoly ke avy ndraiky anao igny zany nisolosolanga akagny de agnano kolikoly tsy ho raisim-potsiny eke tsika tô mo he! Anany misy andro ke za zany ampidirana handro mo moanda andao agny. Ary mbô ino fogna avadiky tiako hevitry ny mbô hitana tokony mbô hampahafaka zah malakilaky akato mo mijaly zah tô ato eh. Yaoo! Fa haiko kony anandre mijaly Noeline e! Na masonà fogna ndre zahao edy fa mitsotroaka agnaty defa karaha mason'ny Land Rover regny! Ary izy koa le havintesagna anà talôha igny ramamana ehe mitovy amy Daragor eh! Lôsombalagna! Anandre kony hoana mba tsy lazako mitovy amin'ny squelette mandehandeha fa maiao eh! Maia! Humm ankalifaha fogna baka zaho heverina fidiko baka izy tô koa tsy raha lahatra avy amin-jagnahary avy agny. Ary eto za mivôlagna Yerson na tsy maintsy mbola ho tafiditra akato fogna. Pah! Sagnatra ny vavaladin'ny lela, ambadiky bongo 112 kilomètre miala aketo ilany amin'ny fianakaviagnanareo agny fa tsy amin'ny ilany eto. Ary mbola mantraiky amin'ny dabo fito agny koa mamaraparagna azy ake an-dranomasigny e. Izy koa hoe ahita zay hitsofotro akagny moa, hoo! Sefo ô, tonga dia akatro agny koa avy avelo tô fa tapitry koragnanay e. Amijoro raha tsy manjare aminakahy le zavavy to. Ary na firy izy ke hafitra na mandeha amina agny Noelina na firy na firy za tô tsy ndeha mangena tô eky tsy haiko doko eh maty konzigny eh honjeviko za mandeha mangala fatina auto. Eh Yerson tegna tsy tiako marigny raha atanà io na tsy tianà za hamoza jirogna ivoaty zegny sady anà ndala se ndà mambarana misy raha lagnanà mô ke mahentoko za se fa za fa tsy hita olo magnan'io. Eh dikan'izany baka ho anana io aka mbola tsy maharegny mijaly tsara bekiny matoa naminenagna am sefo zany hoe ndeso ao ndao agny anaty bovy matikara vigny-poagna Iambeso ka dimy tagno oi! Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao re ry aiko nanadino ny efa ela Ray varahina ka ity izy e fa tsy tena volamena. Mbô moramora hely edy davila fanintonana zaho zay ko mba tsy de matanjaka be oe. Humm handry tondreboka rafo mahay haligny fogna e, ary enah tsy maintsy aterigny amizany kanao akagny tapitry de le hitarimako anah, anjara anazy koa ze mitarimy enao io. Ary zilinah zany marana avy tafiriagna karaha ô nandeha e hozy re tebaka. Ehe tsy haiko eky na tafiriagna izy hafa afa izy nivarotro ta bazary tarô nahatavako azy sady zanakanah i papa misy toetry nefa izy te nivôlagna anah zany natakaloko lalahanah tsy izy edy anah zay ningaina nagnaraka lalahanazy tagny Mbola zah tsy tiantia anah koa mitarimy enah teto. Tsy vitan'izany na izy tonga teto mbola tsy ary nampilaza ahy afa zah bazary agny mahita izy. Na mbô nagnontany hoe akôry papa tsy natany. Zany natany zany kanah ke mbola zah fogna ske zany lazaigny diso aminjany. Eh tsy nampoiziko nagnan'igny ndriko ny toetry ny zilona io eh! Ary marigny fogna teny hoe izay ray aman-dreny tsy miteraka fagnahy fa miteraka vatagna fogna aminare i. Tsy haiko eky zany papa fa zany kabe natana tiagna igny izy nagnanita aminah io eh! Ary ataovy hanitra am taranaka fara amandimbinah koa izy kezany papa. Izy koa fa miteraka, ampitovizo fogna fitiavan-janaka fa aza misy hita fitiavagna manankila. Ya, tegna marigny ndriko ny koragnanah zany Davilao e, ary zah tsy hilaza zava-ndeha aminah fô fitiavako are mitovy fô. Humm zay fa tonga tsika tô e, anah mamahana am kakazon-tragno akeo e, sao de lafo fogna zay hihagnônkôgno varavaragna tô. Eah malakilaky ndriky anah fa sao de zany any mangorohoro aketo lavo misôsy koa aretigny eh. Ode e! Ody! Raha zovy koa moa olo magnankogno amin'ny andro aligny zany e, za amin'igny kamo hiala ambony fandriagna aketo, reraka za zany. Oa zalahy e, misy ologno moa ka tsy sa tsisy? Oa zilina ô, sokoafy tragno toy azafady e! Ah, mandroso ô! Oa, izy tô tato mô raha davla, raha misy ino eky navianao amin'ny andro aligny jiaby tô. Ehe, ampidiro an-tragno malôha zay hendriky papa io e, agny koa manohy koragna. Oalahy e, papa tô tamo raha niaraka taminà ta, ary sy te tsy hitako aby. Ah, oa fa tonga de midira baka nare. Tantanina zilinà papa io fa zy mbola tsy de matanjaka loatra e. Aô, ia, allô papa. Nda e. Arafa be fivoagnana zany papa, kaiky ana io mora fa matanjaka be magnany. Atakory moa tsy hatanjaka olo jiaby mitarimy antegna raha mialangalagna aby jiaby, voatery tsy maintsy nampatanjaka aigny feky e. Ma marary aminahy eky teniny papa zany e, izy ko mbô hainà ty problème aty anà tsy nagnanjany. Hitanà zilina hoe zahy tsy de mabango resaka lava fa andrindrefo mahay haligny fogna. Tragnonay amzke mbola tsisy ologno ary zahay niala tagny ragnanà mbola tsy tonga. Tsy hay ankizy aminjay asa fa avy asa mbola tsy eka fô. Mazan zilina manomboko am masonandro niany to anjaranà ko mikarakara papa i fa afa vitany didiky. Eh tampoko aminah eky fivolagnana izany ry davolafo akory e ta ô baba niteraka antegna zany tsy hay fagnariagna ny adalany hafa rô tafian-damba ke sindra ke kinihin-tegna tsy magnino ndreky fa resaka an-tagnandrovy tarimiagna papa io ô fa raha iangaviako aminah davolahy tsy tokony ambelanah raiky zah am papa io eh afa hainah fiainagna tô sarotro. Afa izy baka volagnina kezany zilina ô fiainagna sarotro akory ke ndeha hagnampiako anao amin'ny sikezany anah moa tsy efa misy fidiram-bola. Ya, tsy famarako ny zah misy fidiram-bola hely oe, fa noho ny antsika samby zanany de tokony samy mandray anjara. Ehe, zah rô zilina tsy mahay zany e, hatrizay nitarimiako zy taminah tagny zah tsy ary ndraiky nangataka fagnampiagna tamin'olo, avy ndraiky anazy ke mbo iragny hely mitarimy azy zany ndraiky raha atana. Moa mbo raisina araiky ko andraikitry zavaveh zay fa zah fa izy e! De ngatahigny koa fahasalamagna ny papa i hitombo mahay tsara fogna. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao herieko nanadino ny efa ela kay varahina kay ty izy fa tsy tena volamena. Ma tsy nampoiziko ho zany ndraiky sefo raha nagnantsovana zah tamy bureau-nah tato e. Ary zany tegna antony nagnantsovako anao igny e. Tsy zilina magnarigna anao igny zay. Ia, zilina sefo agnarigna anah. Aa, ke fa igny tany koragna zilina hoe za tao malôha tsy de olo maro koragna e, fa izy fa nita agnatin'ny foko izy nambariko anao igny. Ary tena fa hela tsy kineriova koragna taminahy fa na io averiko raha olo tsy teto. Aiza tondrika eketo fogna e, fa igny velon-tegnanahy e mivarotro zay hitana ta bazary igny. Ia, mba tsara ndraiky ny natanao igny e, mba nivarotro. Fa nanakôry ma fanapahan-kevitra na tamin'ny koragnanakahy teo igny e? Koragnanahy zany sefo tegna mbola tsy tapako niany e, aleo izy mbola asiagna fandinihigna hely. Za koa ndraiky zilina tsy magniraka izy valiagna niany niany e, fa sabo izy efa iregnina. De ameko fotoagna fa na mba ahafahana mieritreritra izy tsara. Hum zany tokony e, fa zahi lasa diniky, ino loatra nahatonga anah nankaty azy zaho? Nefa zah amin'izy zanak'olo mijaly be magnantô ary tsy vitan'izany mbola nigadrana re tato koa. Atsika zilina tsy mikoragna raha fa loso zany e, fa no afo banjintsika zeo. Ary avake koa namivôlagna hoe zanak'olo mijaly. Fitiavagna zany koa tsy mizaha olo managna ndraiky tsy managna e. Eh zah ko ndreky raha agnaran-draha mivôlagna fogna e, atako ôhatra baka zah magneky ana magnan'igny igny, aminay maraigny sefoka maraigny zah vadihana ary zah tô tsary nagnano fitiavagna lagninona ologno zah de zany aminjay zah matahotro e handroatrohaka amy fitiavagna i ary vitsiagna any aminare lalahy fô azo atokisagna izy koa resaka fitiavagna zany edy. Ia zilina, tena marigny ndraiky raha koragninazy ary tsy famara koa. Tiako hainà fô zilina, zahay lehilahy ty samby amy lôhany e, olo jiaby tsy miaraka lefaka aby. Humm tsara fa hay asa aby anah agnatin'le magnandrenky e. Apa, tsy Aristide donc zany e! Ary valinteninà fo izy andraziko, anà koa magneky zah tonga de atako mariage. Humm ho hita eboka zany e, fa na de zany ndreky zahia mbola tsy dia mampagnantegna anah am raha zany. Oa zilina, nanjary nagnanjany ndraiky, anà konko miaraka aminah, anà tsy mijaly e! Ary amizay fotoagna zay anà magnantsôntsoko lantiky niaraka taminah. Alekoleko lavitry ndraiky sefo zah hampijaly ny fiainagna magnantô i toy zay zah hampijaly anare lalah. Ary fa zaho akorakoragnina zany baka sefo anah ity agnararaotra zah am fijaliako tô. Za tô zilina tsy agnararaotra anao amizany e! Ary raha fitiavako anah no angalako anao am jaly zany. Ataovy agnatin'ny saigninah zilina ô! Vitsivitsy am fotoagna zike zilina anah hahita olo angala anao am fahasahiragna zany. Ke tiako koragnina aminah ko mba misy olo mankatia ho antegna zalah mboa tiavo ô! Zah tokony tsisy olo tsy tiako mbala ambony tany toy e! Fa fitiavagna le angatahina zany tegna mbola sarotro aminah hamaly izany e! En plus n'izany mbola vonianiko ny antsika nikoragna e! Na toetrinah io mbola tsy haiky e! Mahazany ale fantarigny tsara be le toetrin'olo hangala vadiantegna e! Sao deboka antegna magnano jobogna agnalam-pary zany e mahazo ny lanimboagna. De zay izy efa tsy mahabango resaka e hangata-dalagna handeha moa vatrona azy eto ka fa ologno fogna e nankinigny aminazy. Ya ye, misaotra betsaka anafaky namaly antso, amin'ny manaraka koa zany. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao ery eko Nanadino ny efa ela Kay varahina kay ity izy e Fa tsy tena volamena. Zay anah davla tegna mantiana fô za zala hempaka amina raha tsy ampagnanah io e hempaka. Wa Fredola, izy teo mora fa tsisy koragna fandaminagna hely moa tonga defa fanoroavagna zany atanao aminaha. Mbola koragna fandaminagna mankôry kô tianah tato o! Sambarina tiako mo fangalagna baraka zany tsabona tam fetinay igny. Ke le raha atanapaka rô tsy tiako eh, tokony za olo ndesina nandiha nandriky nde olo hafa. Igny apaka mety vaiavinahy fogna maseky mampandry maso aby le maty miaraka mandiha aminazy. Vaivaiavinahy nanino ke, eritreritrinah fogna fa ratsy. Fa efa hisy koragnanah tegny davla o, anah modia fa za fa hempaka hiara miaigna aminah. Aiza ke zalah hiara monigny amin'olo tsy hay. Karaha nary zala zay mpiara-miasa nindesin'olo nandihy tao e! Nefa vadinjare aminay teo tsary nankorontagna fa navy aminah toa ndraiky nagnafahafa n'olo jiaby. Maha nataoko ny tegna mba lefaka e, lefaka. Tsy haiko Fridla hoe na mankory fandraisanao azy fa izy koa fa tsy fagnaraka amin'ny lohanah raha atanah magnan'igny de anaovako azy. Ary aveke naminenagna mandiana isan-tateky iza toa moa handeha aiza? Mandeha mody aminareo agny e, mandeha aiza koa? Tsy voninkinako ny davla tegna marigny e, hempaka za mitoetrinah io. Nefa ndreky Fredola tiako he fa nagnantô hoe toetrenà he na nangala vady za. Navy ndreky niany anà magnano hempaka be ke ko am toetrenà han. Zahiko ny tegna nahatsara nanigny mihitsy za nangala vadinà i Davla o, ary koa eky nagnania toetrinà, za tsy mety nagnampakatra anà tantragno zany. Zao rô raha ambarako anà Fredola hoe, mivolagna fogna eky anà izy kôfa misy vaiavinà ao ambadimbadika akagny fa tsy zany raha ilana vaniny aminà ake. Ke izy ko misy marigny mo raha zany de ino raha tanao o? Aa fa mazava baka izy ke zany. Tokony zany baka raha nivolagninay ela jiaby igny fa tsy raha igny mbola mankalava resaka ake fogna. Fa ze raha tanà Fredola ataovy fa za tô tsy hialako ato. Ary tandremo hitako vaiavinà zany hitako anao mampiaraka aminazy Fredola. Ampahitako zah tsara anare hoe azovy davilazany tsy ery henare baka izany fa raha hitanare fogna. Aô ary aza miala akato baka anah ta va nao azy tsara be ny hariva vaiavy zany efa indesiko eke ody zavoko anah tsy hibogno zany edy eh. Lalahy tsy manjary man. Ke sekina Fredo la sekina! Eh se, ke ary mijanona ake baka anah o! Heverina halifahagna anah moa zany mivolagna aminah isan'andro voatoetrinah voatoetrinah o! Eh eh tsy mety magnova anah mbala didon anah fogna atanah de lefoko ke na solagna mbô misimisy varany. Humm ataovy zany edy baka izy vadiagna atao mora heverina hotry lamba maloto ankototry igny hempaka na de soloagna fa eto malôha za mampizaha vaiavinah zany e ndeso tôpka izy misy tompony fogna zahay roa. Ody e! Ody aminareo ato! Mandroso ô! Oa, izy teo tato mora papa fogna. Ia, za fa izy teo tato. Salama mbalôha reo ato ô! Salama e! Kabary naofy tagny papa. Ehe, tsy dia misy kabary loatra e, fa zahay mbo ndeha angatabonjy hely aminareo ato. Zilina igny baka nandeha nangala vary lavan-dranomasina igny rangony moaligny mbola tsy nety nipody jusque ny antoho. Ary varinay io aka lany. Izy koa mety edy zah tô niany hihinagna matsagna aminareo tô e, ary jusque hariva. Hum, koa resaka finanana matsagna aminay zany eto papa tegna mbola tsy possible e, izy koa mbola niany fogna, satria afaka zay endriky ramose tokaty mbola mikorontagna. Ary zilinà zany ry kona mbô tsy mandinika e! Heny tsara be nzale izy handeha andranomasina zany tsy tafimbody niany niany, mbala tsy nampidrahany vary maromaro fogna antragnonareo aka. Eh tsy agnomezagna tsigny azy ndriky kony zany eh satria aby karaha tokony ho izy fa tsy anahy ta mbala tsy lany niany aby fô navita azy regny mpangataka izy ka joma regny eh tsy maintsy namezagna hely koa. Hitanà raha magnanjany nihinà zany ndraiky baka raha nilaigny. Hena tsara be ny raha fa sahaza anà tompony aka mbala namezagna olo koa. Zare zany aka moa tsy mahay lazagna ny tsisy. Amin'ny maha olombelogno antegna baka davilao karaha sarotro be tsy ahomia mahita ologno mangataka antegna amin'igny mbô misy hely. Eh izy baka zay zany anah fogna voany raha natana olo namezana hanigny zany amizay hasiko antoko fa voky tsara fa le hanampagnome ndreky nanjary maty mosary eky fa raha eky aminah modia malôha anah pape fa zahay tô akato mbala misy raha alamigny marigny. Eh zalahy eh! Ary izy koa magnanjany zah misy vary kapoaka roa hely bassin ndroky antragno agny. Papa tô mora nankory e, tsy efa nambarako anah moa izy te zahay tô akato mbala mikorontagna ao zah kay mbola misy raha alamigny. Dikan'izany akato zay mbola tsisy raha tokony hiboakako mbola niany fô. Aoha tsy magnino izy kôfa magnanjany ede milafika antegna tô hody. Igny edy raha eky aminao e, oaro, tsy raha tsisy vary tantragnonjare ka kine megna mpangataka agny avake aminjay magnano minene mandeha mangataka aminahy ato, tsy amiako. Babanay izy ke igny de vilagny anaovana raha magnan'igny eh na maty fogna tsy mety miôva amin'ny haratsiam-pagnahinah io eh. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao hery aiko nanadino ny efa ela Baribaraina kay ity izy e fa tsy tena volamena. Mandroso anah zilina hoe aza mahafahafa fa ato ny tragno eh. Humm ia e! Humm ary manandrafa ho anah lalahy toy mbô zahavo edy raha antragno anazy tsisy raha madinidinika e! Ah, tonga dia fampidipitrahako ny anao e! Anah karaha mbola nitsangana. Oa, ah, misaotra ah. Ia, araka ny tohin'ny nikoragnantsika ny zilina hoe, anah moa zany efa nagneky amin'ny fangatahako, ke tiako aminazy manomboka lagniny niany tao anah fa tsy mandeha mivarotro fô eky fa mba mikarakara tokantragnontsika tô. Ia, zaho kony vogno amin'ny fikarakaragna tokantragnontsika zany e! Fa le raha tegna mampiasa loha zah zey asa ataoko akôry papako. Izy koa papanah zegny zilina tsisy raha tokony ampiasa lohanao amizany, alaintsika atao izy tarimintsika. Zany eky e, tsy mampagnino anah ndreky fitaromiantsika izy akato. Zany zilina tsy magnino. Ma misaotra betsaka anao amin'izany e! Ary hita fa agnisan'ny lalahy miavaka amin'ny maro anah tô, satria boka vitsiagna fô lalahy aminjeo i mitarimo havam-bady zany. Ah za malôha zilina tsy agnisan'ny lehilahy malaigna havam-bady zany, ary tsy fombako mitsy magnano raha magnanjany, ambarako anazy izy. Eh eh, ia eh, tohizo fa tsara toetsaigna anagnanà zany. Fa mbola mipodika aminà ndraiky koragna nataoko taminà tagny igny. Zaho izaho tsy tiako ampijaliagna eh. Mahazo mandry ambony vato anà zilina ô fa izy koa fampijaliagna zegny tsy atako aminà. Eny ary e, eo ady mahita zany. Ia, epaka anà mahita zany, fa ho za ndraiky zilina ô, anà io mbô misy havagna aketo edy. Ia, izy koa havagna zagny edy, ataoko misy izy, nefa karaha tsisy koa. Satria baka ankamaroanjare hatrizay tsy ary nisy nikonty zahe. Aa zany moa izy antony agnontaniako izy igny te baka resaka tô mariazintsika tô mba hahaizagna ologna amiagna invitation ty baka. Eh ary izy magnanjany eh, fa mba tsy azahoantsika tsiny ndreky hafaka miagna fô zareo am fotoagnany izany. De zay zany e. Ary izy moa manomboka offriagna za afaka mande mangala papa aminay ao akagny eh izy tarimintsika atoy. Eh tsy haiko zany zilina hoe na niany niany aby na mangala izy akagny. Ao, après midi bas za mandeha mangala izy akagny eh. Humm za ndraiky tsy manko raha mandôbitra zilina fa evan-draha misy toetry zokinao igny. Humm izy koa davilao edy za tsy mitsiko azy fa misy nihinazy izy magnan'igny eh! Tsy avoaniky anakony eh! Zay tô tsy ary fa agnaraka be firy eh! Tsy haiko hoe asa ino raha tegna alaigna an'i za. Izy ndraiky zilina tsy ata raha mahagaga fa olo fagna presque magnanifo. Ia ô, na dia zany fa nihina zalahy ndraikindraiky mbô fa trop loatra a! Ary zy kony tsy za fô anaovany zio e, mbô ny papany e! Ary izy grave e, izy koa magnanjany toetranazy. Eh izy kony grave e, fa nanankory ndraiky mô patron nahy nigadra nivolagnina igny e, hafahafa ka. Ia zegny zay voafaka tam zoma teo igny fa efa ratsy tragnonay agny ndraiky izy akagny zay oe. Ma mampalahelo eky izy zany fa za ndraiky ho anah tsy mandatsa azy fa nafo loatra baka raha natany za zay aiza lah raha tsy natako agnendrinkentrehigna zaho eh izy fô ze zany nibaby ny vokany zany. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia. Ody! Ody ato ô! Raha zovy magnonkogno amin'ny andro maraindraigny jiaby tô zalahy, tsy ndraiky mbola midimy eky, andraso jiahako montre a! Humm ah! Mbola cinq heures zalahy e! Ambilao edy ny zahavana agny zany. Ody e! Mandroso ô! Noeline, raha nanankôry? Ia vadiko, za fogna izy tô ato, tsy de nanankôry loatra mô hafaka baka za io andimpody amy tokantragnontsika akato. Huh, ahitsio kely malôha fomba fiteny, zah tsy vadinao. Ary aveke fahafahanà zany anie hafa heky e! Fa izy koa mbola mahakasiky fipodianana ao agnatin'ny tokantragno zany malôha efa tsisy, zéro double aotra. Oa zalahy Arson ô, anà moa mbola vingitry aminaha, mbô raiso lah za ty akô mijaly kone, hitanà zazike io e, afa bazary agny fogna mandry, hanigny koa amin'ny ehe raharaha ahitagna azy e, Hinagna mô tsy hinagna niany tô ke za ze tonga amina okaty mbôla zany koa raha koragnina dôko tegna fa tsisy mitempo hely amina aby kony fona io okao e. Magnanigny eh, sady mamparikoriko za mintsy kony ndre mizaha ana Noeline eh, volo jiaby misavoritaka tsy voataly, lamba mbola maloto koa, ana malôha Noeline miala ambaravaragna anakahy aketo. Aza nahiarison ô, atanako loatra moa za tô eh. Za tô tsy andeha anaty efa nivalagna mamparikoriko ana amy zaza inge mbola zovy koa ty zaza habazary akagny. Ndana mody amy fianakaviagna anao ambanivolo akagny fa tsisy raha tokony mbola hidohana paositra aketo kony Noeline e. Ary za basitiro akagny e izy koa zany edy satria aboka anah nangala za tagny. Dredredredredredre oui sagnatria ny vava ah tsy mety zah ke mbola andeha ndany fotoagna andeha agnatrenao ambanivolonareo agny fa na izy koa fa tsy ndia hody agny ambilà na maty an-tanàgnan'ologno aketo. Mafy aminahy eky zany rahalahy e! Sindrany za andeha hamono-tegna fogna eky misimisy varany. Oh na izy koa andeha hamono-tegna Noeline tsy tohanako sao fa dia dia mampamangy amin'i Abrahama agny. Mampamangy amin'i Abrahama nanino aky? Za koa nasy moa namba nasy mbola hitako namako akagny moa. Fôdô e sagnatria ny vava izy koa nagnanjany edy ologno jiaby naty regny efa maromaro koa nilôsogno e ha ny maty zany ramatoa ty efa tsy managna anjara mivelogno zany atako ngambany fa mazava aminah zany. Ya haiko ndraiky ny maty zegny efa tsy managna ny anjara mivelogno moa mbô arakaraka koragna atako izy anao tamin'ny ery babako ndraiky neniko nangala za igny nivolagna. Tsy ela zaza izy ko za maty. Izy koa tsara edy toetrinà Noeline tsy ka tô he be tsy maintsy lambanà koa fogna faty nisarahagna fa matoa anà nabônko dikan'izany managna toetsaigny tsy manjary zay izy io anie fagnahinà fogna Noeline izy nahavoana azy teo e tenenina foana fa ie e volagniny fogna fa jôy a fa raha volagniky aminà fogna Noeline ataovy hanitra ho anao amin'ny maraigny sefoka maraigny raha mahazo anazy ke io e Izy koa heky anapaka tambaravarana teto tsy nisy koafika lasiteky ny vaiavy lefika many mibognôsa. Oa zala, tegna nafôdiny zala varavaragna anazy e, ewa na ô alifahagna antegna fa nahatonga ze hum eh handeha fô ny antegna koa fa tsy tian'ologno e, Zagnahary e, mbô hitanà moa fiaignana anah mijaly be toa, mbô ampy hely edy zaho. Mahatsiaro resy zalahy zah zany e. Nafeninao tamin'ny tsiky ny toetranao mody maty nototofanao hatsarana ny fombanao zay efa ratsy nampoiziko toy izany aleoko ihany izaho tsy nitia voafitakao re ny aiko Nanadino ny efa ela Kay varahina kay ity izy Fa tsy tena volamena. Kma mirenireny koa ana zah zany e! Ary Fredo lahelo nantenaigny igny tafarako zah nandeha ta bazary lôsogno koa tsy vitan'izany mbola nindesiny koa hentigna anay jiaby tagnatin'ny tragno ta. Avy amin'izay tampoka antegna mbô nandeha hely nitsidiky erizilina afa tsisy olo koa ta. Eh fa nifindra amin'ny tragno etage miloko jaune orange rô hegny kony zareo eh. Andrasoko andizahavagna arô zare zany eh. Fa asa ino ndraiky nahatonga erizilina mbô magnofa tragno etage. I mbola izy ko mbola vôla vidin'ny vary lavanasy eto tsy possible andeha hôfa tragno be magnanjany eh. Papa tô niany mora andihy boaka karaha nipôzipôzy baka. Eh, zay tsy ndeha hiboaka fô magneragneragna reto lamba ampahazoa avy ty bazary reto baka zay sao de misy drenga fô. Ao papa mora nividy lamba, aboady zavako azy. Ary zireto hoana maro tsara. Zireto ka, ary nividianako zireto reo tamin'ny fripy e be jiaby reto. Humm, er maro tsara e. Aoh, tompoko hatragno Etazonia volagnin'ologny, andraso diso toka konkonky, niany lahy ko tsy mahazo zare, fô baraka e. Ody ô! Ody! Mandroso ô! Humm mahavavy ndraiky ho anah zaza ndia hiditra eh! Ambilandriky za handeha akagny fô. Humm Davla! Ia za fogna izy tô tato ô! Salama malôha anare mianaka a! Salama e! Akory Davla ô! Ehe tsara fogna a! Zy mora hakato ry mipetraka i. Eh ka ato zay mipetraka eh. Ino ndreky moa Davla tegna anton-dianà ato ô? Ary azovy moa nahaizana tragnonay? Nahatako tragnonare i baka zao. Za nandalo tamin'ny tragno nipitrantsika taloha kigny anare monjendrika fa tsy hitako ta. Za avy te baka nagnontany ologno, nambaranjare fte aiza re ko nifindra amin'ny tragno etat zone orange be arô igny eh. Za ne fte za nandeha tato. Oa, ato moa raha misy olo. Salama tompoko ô. Hum, ary tsy toa eky le mpitandro filaminagna be tagny igny? Raha mbô ino ifandraisan'i Zilina ndraiky ologno toy e? Sa miasa akato koa Zilina tô? Salama tompoko ô. Alors ka nahanoro koragnana malôha davla présentation tsy maintsy atao e! Tô e ragnana! Angamba ataoko fa tsy dia vahiny amin'ny masonà izy io e! Hum! Ke nanjary vadin'i Zilina lalahy tô! Tsy nampoiziko eky e! Faly mahafantatra anà zaho ô! Ia ô! Za koa faly mahafantatra anao! Sady ianao iko ny fahaiko e! Humm, tohizo aminjay koragnana Davilao e, ambarao hoe ino raha tegna anton-dianao aminay toy? Ny tegna anton-diako aminareo zilina tsino fa zay tegna ndeha angataka famelagna aminareo e satria bka tsapako raha natako hatrizay regny tsy nety. Ia, voadona avy tagny baka na io ô de nandeha niraporabo taminay tato ndeha angataka famelan-keloko zany. Tsy famarako ndraiky raha volagnina zany zilina fa tegna voa mafy marigny za io e! Ragnana igny baka tafarako za nandeha ta bazary niriatiny départ jony bka za avy te ary tsy vitan'izany mbola nindesiny koa entagna jiaby tagnatin'ny tragnonay ta de za aminjay bka fa tsisy tany hiraporapoagna eky koa tsy aminareo kato ke mbo fiangaviagna za la mbo zare anareo fa tsy haiko tany himboako. Hum, za malôha mbola tsy hamaly zany e, fa ameko papa ny fivolagnana. Fa izy koa eritreritry anahy zany ndreo edy, tsisy tia ndreo onao e, satria mafy loatra raha natana za ze. Anandriko zilinazy magnano raha magnanjany e, satria boka zy rahavavy na kibo raiky aminazy eke. Izy koa hoe tsy handreo azy zany tsy mety e. Marigny ndriko hoe mafy raha natany anaho ary magnanjany koa le natany za hitako fa tegna tsy môra. Fa izy moa tsy ka tô zany e, olombelogno mandeha tany zany tsy maintsy ho solafaka fô. Ary hitako raha tegna nahavoa anahy baka davila ho alahelonay fô. Eh zazalahy zah hiadana ke nagnanaovana toetry magnandregny ma izy ndriky raha vitanah fogna moa tsy aminazy eh. Fa nazike moa zany efa tontotry amle raha tsy nanjary natanao. Eh eh zah ndriky efa tsy managna alahelo aminah fa fa izy aza atahoko raha magnandregny amy magnaraka fa tsy mety eh. Satria boka kodiran-tsarety fiaignana toa raha mivadibadiky. Ya, ialagna tsiny raha ôhatra raha mba ndray fitenenagna hely fa sarotra be boka antegna amin'ny raha ke be feky tsy hivôlagna, manjary hafahafa, de marigna raha volagnin'i papa tegny zilina hoe raha vavinazy na ratsy na tsara na tany anao, resy fô izy mba tsy azahoana tsiny avy amy Zagnahary. Ao, noho ny aminare, tsy magnino fa mamela anah zah rahavavy kely fa ataovy hanitra ho anah fogna eh raha magnandregny. Ya eh, misaotra anah zah zandry kely mbola namela zah. Aretiko zah mitodika amin'olo vaizy magnano tsy tiatia ray aman-dreny na koa hoe malaigny naman-tegna kibo araiky, Aza atao azalahy fa tsy mety eh! Fiainagna tô kodiaran-tsarety marigny, misy fotoagna antegna ambony de misy fotoagnany koa antegna ambany, ke nohon'izany fadiagny zalahy magnambony tegna am fiainagna toy eh fa tsy hay ny hafaragna.